Mpiavana tompo klasy tompo vavy nanolorana anao ny arahaba indray amin'ity alina ity a, anasana anao ampanajana anaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Ny vahiny ny fandaharana ao amin'izao alina izao ary atolotro anao Andriamatoa Robert Hajanirina izay mpisafy raharaha eo anivon'ny Sampandraraha ny fananantany, fa eo ihany koa Andriamatoa Ravelo Jaune Lovandrainy Johnson izay injeniera eo amin'ny Sampandraraha ny fandrefesantany. Ny lohahevitra izay horaisintsika amin'ity alina ity dia manodidina ny fangatahana tanim-panjakana satria ngainga tamin'ireo tranga maro samihafa hatramin'ny andohan'ity taona 2024 ity dia voaresaka foana ny olana nateraka izay fangatahana ny tanim-panjakana izay ary mazana dia nidingana arahana amin'ireny fangatahana tanim-panjakana ireny no mety tsy fantatry ny olona amin'ny ankapobeny ary ihany koa ny fepetra samihafa izay tokony ho hajaina sy ny sisa dia maromaro ireo olana izay tonga teto amin'ny hainao manjery ny Viva tamin'ny alalan'ity fandaharana ny Zoko ity, nahitana taratra fa tsara ny mamerina ity lohahevitra ity na dia efa noentina tato anatin'ny fandaharana ny Zoko ihany aza ny mahakasika izany. Miarahaba ireto vahintsika ireto, miarahaba ihany koa antsika rehetra any an-tokantrano any, omena fitenenana reny. Dia faly miarabanao madama dia faly moson'izay any tokantranotsika tsirairay avy any izay avy ao amin'ny foibe mpitantanany fananantany amin'ny alalan'ity fandaharana ny Zoko ity eto anivon'ny televiziona Viva. Dia mamerina ny fiarabana izay vitan'ny namako teo, dia faly miaraba madame Sehony koa dia nareo any tokantrano izay manaraka izao fandaharana izao. Asa mialohan'ny tena hoe hidirantsika amin'izay fangatahana tanim-panjakana izay, angamba tsaratsara kokoa mamelabelatra hoe ahoana no ahafantarana hoe inona tanim-panjakana ity toerana iray ity dia ahoana ihany koa no mahatarana hoe azo angatahana izy ity. Asa iza no allo valiko melonga mba ny mahakasika izay mety mametsa-panontania tokoa isika le tokantrano any hoe aiza moa zany no ahitana an'le tanim-panjakana dia inona no hamaritana ny toerana anankiray hoe tanim-panjakana ilay izy. Rehefa angataka tanim-panjakana anankiray ny olona dia ny zavatra tokony ataon'ny olona voalohany aloha dia manadiady ny fotony ny mahakasika an'le tany, aiza aloha le toerana tianao angatahana. Ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana toerana tahaka ny filohan'ny fokotany sy ny ben'ny tanàna ohatra no ataon'ny olona anankiray raha toka angataka tanim-panjakana eo amin'ny toerana anankiray izy mba ahafantarana hoe aiza eto amin'ity toerana ity no azo heverina hoe ho tanim-panjakana malalaka mbola tsisy nanajary ahafahana mangataka izany. Rehefa hita eny toerana ilay tany dia jeren'ilay mpangataka natao hoe point fixe na hoe toerana ohatrany hoe misy renirano ve mandalo eo amin'izy na hoe fiangonana ohatrany mba ahafahana mijery an'ilay izy zany eo anivon'ny sampanjarahan'ny fanjefesan-tany mba ahafahana mamantatra hoe inona ny satan'io tany io. Mila fantatra manko le satan'ny tany fa tsy izay tany malalaka rehetrarehetra koa dia tanim-panjakana avokoa. Rehefa izany dia mila fantarina hoe tany mbola tsy vita titaka na tsy vita kadasitra ve le tany raha tany vita titaka na vita kadasitra izy dia tsy maintsy tanim-panjakana misoratra amin'ny fanjakana malagasy ary tsy misy vesatra mahakasika izany. Dia noho izany zany rehefa fantatra eo anivon'ny sampanjarahan'ny fanjefesan-tany hoe hita zany mombamomba le tany na le identité le tany dia manomboka eo ianao no raha toa le izy ka tany efa vita titaka na vita kadasitra amin'ny fanjakana malagasy dia manantona sampanjarahan'ny fananantany ianao. Rehefa azo avy eo amin'ny sampanjarahan'ny fanjefesan-tany zany ny mombamomba ny tany dikan'izany hoe raha tany kadasitra izy numéro parcelle ny section an'ilay tany. Raha tokosa izy ka tany vita titaka dia ny laharan'ny titaka sy ny anaran'ny tany. Rehefa fantatrao zany mombamomba an'ilay tany dia manantona ny sampanjarahan'ny fanjefesan-tany ianao manao an'ilay atao hoe plan régulier sy manao ny formalité de repérage
dia apitaiko amin'ny namana ingénieur topographique aty ngamba ny manazava misimisy kokoa hoe inona tokoa moa zany plan régulier sy ny fanaovana repérage zany hoe inona no tanjona atao ao anatin'izany. Ya misaotra ny namana moa na amin'ny fitenenana marina dia marina tokoa le voalaza teo hoe tsy maintsy fantarina aloha zany a ny identité an'le terrain hoe zany hoe manao identification zany hoe cadastré à l'état tanimpanjakana zay raha ohatra moa zao hoe propriété ilana tsy melo marina misy terme zany tsy maintsy hoe lasa voateny amin'ny teny baiko propriété privée non titré zany hoe tanin'olona tsotra mbola tsy vita titre fa efa misy mipetraka eo aminazy a dia ireny moa aloha le voakasika an'le hoe raha misy bify amin'le toerana dia lasa hoe lasa atao karatany izy certificat foncier iny zany a lasa somary misaraka kely amin'le fikarakarana ny tamimpanjakana lasa indraiketa amin'ny bify iny a fa ny raha ohatra tany toerana tsy misy an'le bify a dia lasa ny service foncier ihany indray manao anazy dia lasa atao a ohatran'ny tamimpanjakana ihany ny fikarakarana anazy na dia efa misy satatany manokana za mahakasika an'le izy dia rehefa vita ny identification an'le terrain zany a hoe tanimpanjakana io a tany tsy misy manajary moa zany dia tonga dia voasokajy hoe tanimpanjakana zay dia ny atao voalohany a mandeha midiny any fotony a mandrefy a manao demande le olona dia vita amin'ny fandrefesana dia misy fikarakarana ao amin'ny birao a omena laharana amin'le teneny namana teo amin'le hoe resaka repérage a misy numéro omena an'le dossier le fangatana iny ao amin'ny topo a dia avy eo alefa any amin'ny domaine dia avy eo moa zany ny service de domaine miattribuer koa numéro ana FN après an'le hoe cell moa ny antsona anazy ohatrany hoe constatation d'état de lieu dia misy procédure toy any moa mbola be dia be hatramin'ny bornage sa tonga dia toy izany hatramin'ny bornage raha eto aloha ngamba tsaratsara no hoe mampafantatra hoe ina avy mety hoe sokajy tanimpanjakana azo angatahana ngamba aloha mba satria efa tonga satsika ny amin'le hoe miditra amin'ny fandrefesana ny resany teo sao dia tokony ho fantaritsika aloha hoe ina avy ny karazan-tanimpanjakana azo angatahana. Averina kely ngamba hoe ina avy ny sokajy tany azo angatahana zany a ho azo iverina zany fa tanimpanjakana azo angatahana dia ny iverina fa tanimpanjakana zany a dia ny tany tsy vita kadastra tsy vita titre kanefa tsy misy fanajariana eo ambony na hoe insuffisant na hoe mbola azo iverina zany hoe tsy dia mahapototra ny fanajariana eo amboniny dia azo sokajiana izy ireny hoe tanimpanjakana fa raha tokoa izy ka hoe efa matotra zany ny fanajariana na efa ela ny fanajariana nataon'le olona eo amin'ny tany tsy vita titre tsy vita kadastra dia reny le sokajiana ho propriété privée non titré na hoe tany tsy vita kadastra tsy vita titre kanefa mahana tompo a dia reny le angatahana eo anivon'ny birao ifotony ny fanana tany iny zany dia miavaka mihitsy aloha iny. Dia ny faharoa ny tany kadastra nisy ny opération cadastrale nanomboka tamin'ny 1929 nisy ny opération cadastrale zany napetraka teto Madagasikara misy tany a zay notsaraina ho an'ny fanjakana malagasy dia ireny tany notsaraina direct avy amin'ny tribunal terriambulant reny zany a no azo angatahana ihany koa azo sokajiana ho tanimpanjakana. Eo ihany koa ny tany vita titre betsaka ny tany vita titre amin'ny fanjakana malagasy fa tsy misy zefatry. Ina moa le zefatry tiako tenenina eto ohatra hoe raha natokana manokana ho an'ny ministera le tany na hoe misy affectation le tany dia tsy azo atao ny mangataka tany ao anatin'ny tany natokana ho ampiasain'ireny ministera ireny raha tsy fafana aloha le fanokanana anazy ho ampiasain'ny ministera zay vao azo angatahana ilay tany.
toiziko kely amin'ny fanazavana nataon'ny namako teo hoe rehefa hita le tany rehefa fantatra ny momba ny tany dia manao fangatany ianao eo anivon'ny sampanjarahan'ny fanjefesantany anao le plan régulier na zay nazavain'ny namako teo de midiny eny fotony mihitsy ry zareo tena hoe ohatsy karazana bornazy mihitsy le atao zany ohatsy karazana bornazy ohatsy préalable kely mihitsy le atao zany hoe tena fatipatarina mihitsy le tany hoe hito ve le tany dia midiny eny mihitsy ny mpanjefitany ny géomètre expert zany midiny eny atoerana rehefa vita zany le travail sur terrain eny dia atao rehefa vita ny pitsopitsony be debe zay efa nazavainy teo dia mandeha formalité de repérage le izy ny dikan'ny repérage iny de ahafantarana hoe sao de efa nisy nangataka meloa ty tany ty so inona ny tena satany ty tany ty raha jerena ny sary tany fototra eo anivon'ny sampanjarahan'ny fanjefesantany rehefa vita zany le repérage préalable ka hita hoe tsy mbola nisy nangataka le tany na hoe lazaintsika amin'ny fomba baiko hoe tsisy empiètement le tany ary vao marina eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany fanjefesantany fa tena tany mpanjakana tokoa izy ty tafiditra ao am'le le fanamarinana zany ohatra hoe tany vita titaka fanjakana de zareo avy amin'ny service topo ny manamarina tena tafiditra ao amin'io tany io tokoa io na ny ivelany io tany io tokoa na hoe tena hoe tany tsy vita gadasa na tsy vita titaka izy io de rehefa hita zany fa tsy misy empiètement le tany na tsy mifanitsaka amin'ny fangatana efa nisy teo aloha de zay vao raisina eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany ilay izy eo dia misy vola aloha ny vola aloha eo dia 200 ariary amin'ny isaky ny hektara ary ny farany ambany amin'ny vola aloha dia 5,000 ariary 5,000 ariary zany vola raisina eo rehefa mametsaka le dossier eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany ianao rehefa tonga eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany ilay dossier dia miroso avy hatrany ny sampanjarahan'ny fananantany amin'ny fanaovana fitsirihana ifotony na le hoe constatation d'état de lieu ahafantarana hoe inona moa zany eo ambonin'le tany tena ianao tokoa ve ny manajary an'le tany sao de misy olo-kafa mipetraka eo ambon'le tany fa nataonao nangatanao izy nefa rehefa misy olo-kafa mioccuper le toerana dia mandefa fampiatsona zany ny commission manokana voatonjo lalàna anao ny fitsirihana ny commission voatonjo lalàna anao fitsirihana dia taritin'ny solotenan'ny sampanjarahan'ny fananantany eo atoerana sy ny solotenan'ny sampanjarahan'ny fanjefesantany eo atoerana eo ihany koa ny ben'ny tanàna sy ny filohan'ny fokotany sy ny mpiaramonina na ny fokon'olona eo amin'le toerana sy ny olona manodidina an'le tany dia atsona avokoa anatsika an'io fitsirihana ifotony io izy io dia tokony atao 20 andro fa afakeliny ao arinany nametsahanao lay dossier eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany zany na hoe nandefasany ny service topographique na ny sirtopo makany amin'ny sirdoma an'ilay dossier ny fitsirihana eny fotony dia tanjonao anatin'izany dia hijerena hoe azo menanao ve le tany disponible ve le tany zany hoe afaka menanao ve le tany tena mitombona ve fa ianao tokoa no nanajary eo na hoe tsisy olona nanajary tao fa malalaka lay tany dika zany tsy atao any amin'ny borao ny fitsirihana fa tena eny atoerana midiny eny atoerana mihitsy ary mivirina misy solotenan'ny mpanjefy tany midiny eny solotenan'ny fampiadidian'ny fananantany eo atoerana zany manamarina hoe ity tany vita plan régulier natao taloha ty tokoa ve ty tany ty atoerana ity sao de toerana samy hafa mako hoe hafa no natao plan régulier hafa ny tany tonjona rehefa tonga eny atoerana zay ny tena tanjona hoe io daholo ny teknisiana mba ahafahana mamantatra hoe io tokoa ve le tany ny anjara toeran'ny ben'ny tanàna sy ny fokotany eny toerana de manamarina hoe tena io tokoa no manajary an'io tany io mpangataka io tokoa no nanajary an'io tany io na hoe tsy mbola nisy nanajary io tany io fa afaka angatahana eo any koa ny fiarahamonina ny tanjona sy ny fokon'olona sy ny mpiarahamonina zany na mpifanila tany dia ampifantarana ahafahana milaza hoe tena teo reo olona reo fa tsy hoe olona avy avany fotsiny de na le tany angatany raha tsy fantatsy hoe matoy ianao mangataka tamin'ny mpanjakana amina toerana anankiray tokony fantatrao zany ny fiarahamonina misy anao
hoe izany io atao anilako, iza ny fokon'olo ety a, iza ny folohan'ny fokotany ety. Rehefa vita zay fitsirihana zay a de misy PV na fitanana tsoratra atao eny atoerana. Eny atoerana natao ny fitanana tsoratra, ny zavatra tokony raisina eo de ny mombamomba ny tany averinao anatin'ilay PV zany ity tokoa le tany nangatahana taty, hoe tena le tampanjakana voasoratra taty aloha ve ty nidinana tety fotony ity, iza ny manajary, inona ny zavatra hita teo ambon'le tany, inona zany misy amin'ny valeur hita teo oviana le olona nanomboka nanajary teo ary iza ny tompon'ireo fanajarianareo, na hoe inona ny fifandraisana misy eo amin'le mpanajary sy le mpangataka an'ilay tany. Matetika mako ohatra hoe ny dada ny nanajary fa le zanany no nangataka de jereny na hoe tsy maintsy misy zany ohatra fa nomezin-dalana fa amin'le dadany hoe omeko alala n'ity zanako ty angataka n'ity taniko ty, na ohatra hoe misy ohatra hoe misy zany eny anivo fiarahamonina eny hoe le tsy le tany no amidy le olona fa le fanajariana nataony no amidiny ohatra, de raha voatonona ohatra hoe raha sony nanao fanajariana nefa rabe ny nangataka de mila mamotipototra ny solotena mpanjakana tonga eny zany, solotena sampanjakana fananatany sy ny solotena sampanjakana fanjefesatany hoe inona ny fifandraisan'reto mpangataka sy tompon'ny fanajariana reto ary tsy maintsy arotsaka ao anatin'ny fangatahana ny porofo mampitoy ny fifandraisana eo amin'ireo olona reo. Anisany adiadina eny koa le hoe misy manohana ve ty tany ty, zoan'ny olona rehetrarehetra ny manao fanamarinana na fanohanana na tsy voatery fanohanana, mety misy fanamarinana ohatra tenen'ny olona ohatra hoe reto tany reto ke misy kininina maniry na misy sapin maniry ohatra, fa mety novolen'ny mpianatsy ny ohatra hoe mpianatsy ny pipe tamin'izatony na mpianatsy ny ana zany fa tsy reo olo reto tokoa no tompon'ny fanajariana io. Rehetrarehetra zany de mananjoa anao fanamarinana ao anatin'ny PV eny atoerana. Ny tsara marihana kely anisan'ny fanovana nentina teo anivon'ny lalàna taloha zany le 60004 sy le 2008-014 tsy misy intsony ny afisasy, nanjay manko tonga ny olona hoe tsy tany teny amin'ny commune akory anao fitsireny ity fotony nareo tsy nisy ny afisasy ataonareo atsokosoko le izy, ny lalàna vaovao de nyteny mihitsy tsy voafaritra ao anatin'ny lalàna vaovao tsony zany ny fisian'ny afisasy eny anivon'ny fokotany sy eny anivon'ny commune, fa anjaran'ny commune satria anjaran'ny ben'ny tanàna, anjaran'ny filoha fokotany malalan'ny olona eo ambany fiadidiny ho atsony hoe ny tany aringa ka misy mangataka tahaka an'izao dia menanjaikitra mihitsy zany ny vonjon'olona eny fotony mba tokony fakalala zany ny olona eny toerana, de anisan'ny antony iray tsy nasiana tsony ny le afisasy satria manavesatra ihany koa an'ilay dingana le izy satria nitanjona ao anatin'le fanomezana tampanjakana tsinona hoe malalaka ve le tany, azo omenan'le olona ve le tany. Rehefa vita ny fitsirihana eny fotony dia angatahana ny hevitsy ny avis teknika ohatsy izay filazana eo anivon'ny sampanjakan'ny fananantany azy, ohatra hoe satria ny commune tsiraray avy amin'izao fotoana miroso fanjakana amin'ny fametsahana le javitry ny commune na le sac sema communal zany mahakasika ny aménagement du territoire zany mametsaka an'ireny hoe ohatry zao ny tokony ty misy lalana ve eo akaiky le tany, izao ny tokony miala zao metatra amin'io lalana io vao azo omena le tany zany mba satria any any mety hisy fanitarana lalana ohatra de lasa iexproprie nzay hoe fanjakana fa tokony fa alana melo zay rehetrarehetra réserve mahakasika an'ilay tany. Mety afaka miteny koa akaky le vocation le tany zany na le toetoetsy ny tany reo sampanjakampanjakana hafa angatahana hevitra, fa matetika zany ny amin'ny ankapobeny de avao amin'ny aménagement du territoire foana no angatahana hevitra mahakasika ny tany anankiray zany na le hoe avis teknika. Rehefa azo ny avis teknika avy eny anivon'ireny sampanjakana hafa reny dia eo le teneny hoe alefa akana décision le tany hoe akana fanapahan-kevitra ny tany ny dikan'izany zany rehefa ny sampanjarahan'ny fananatany sy ny fanjefesatany zany no manao ny dingana rehetrarehetra milohan'izay, fa ny mpanapa-kevitra kosa mba hisarahan'le hoe le olona mikirakira an'le procédure zany na le dingana sy le misy service hafa kosa apetsaky ny eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananatany zany mandinika hoe
azo omena le olona ve le tany de ny sapanjaka mandinika an'ireo za de eny anivon'ny région isaky ny région zany ny sapany eo anivo fobe mpitatana fananantany de manana le ratsamangaiky atao hoe service régional des domaines. Raha toka zany izy ka tany anjeny vohatra latsaky ny 1000 mètres carrés na hoe moins 2000 mètres carrés na tany ambany vohatra latsaky ny 50 hectares de eny anivo reny service régional des domaines reny no manapa-kevitra hoe azo mena an'le olona ve le tany otsinona ny vidiny. Zay manko tsara marina koa amin'ny tsika any an-trano any hoe mangataka tany-panjakana de verina hoe mangataka de omena fotsiny ny tany-panjakana fa misy sokajiny olona vitsivitsy ihany ny fanjakana zany raha ireto sokajiny olona vitsivitsy reto dia omena maimai-poana hatramin'ny 10 hectares ohatra hoe fonctionnaire na hoe mpiasa-panjakana miaramila na civil na vita asana ny 120 taona na koa hoe reny tanora nyvoaka avy any reny sapam-piofanana ireny de manana zo zany izy omeny lalàna zo angataka tany maimai-poana hatramin'ny 10 hectares. Ny ankoatran'izay kosa dia mividy ny vidin'ny tany-panjakana dia tsy mitovy elively amin'ireny vidy hitanantsika amin'ny gazety reny ngambany hoe lafo de lafa hiverina fa takatsy ny fahefan'ny vidy malagasy zany ny vidin'ny tany-panjakana. Raha toa kosa le izy ka tany anjeny vohatra na terrain urbain zany ka mihoatsy ny 1000 mètres carrés na hoe 10 ara zany dia aty amin'ny foibe aty Antananarivo zany no manapa-kevitra azy na tokony le izy ka mihoatsy ny 50 hectares dia aty Antananarivo ny manapa-kevitra azy. Raha toka ny tany angatahanao mihoatsy ny 50 hectares dia tsy maintsy mameanao hoe atao inona le tany tsy maintsy adiadina zany misy document de projet manokana zany oentinao eo anivon'ny sapanjaka fananantany hoe ataoko any zao sy zao ty tany ty. Raha toa kosa ny tany angatahanao mihoatsy ny 540 hectares de tsy maintsy entina eo anivon'ny ministera zany aloha hoe mangataka fahazon-dalana mialoha amin'ny fangatahana ianao hoe ekena ve ny fangatahanao amin'izany de hoe mitombona ve ny projet ho ataonao sao de lasa caparement na hoe fangalana tany fotsiny ile izy. Mety eo koa raha toka mihoatsy ny 10 hectares ny tany angatahanao de tsy maintsy mamola vola-drafitra ianao vola-drafitra fampiasana an'le tany zany mba hisoroana hoe angatahanao le tany de afaka kelikely tsy manao fanajariana akory ianao fa midinao anaovanao lotissement le tany na anaovanao spéculation mba hisoroana spéculation dia tsy maintsy mamedrafitra ianao hoe ataoinao aloha le tany mba ahafahana manisy an'le hoe amin'ny teny français misy hoe cahier de charge zany hoe j'ai plus de 10 hectares zany no fangatahana dia tsy maintsy manao an'izay drafitra fanajariana izay. Rehefa vita zay fanapa-kevitra avy aty amin'ny service arakaraky ny superficie an'le tany teo zany dia raha toka tany mbola tsy vita titaka na tsy vita kadastra izy dia atao bona amin'ny fanjakana malagasy aloha. Raha tany efa vita kadastra izy dia avadika titaka amin'ny fanjakana malagasy ary rehefa tany apahatany amina tany-panjakana efa vita titaka no angatahanao de miditra amin'le fanavahana ny tany angatahanao ianao dia anjaran'izy zareo avao amin'ny sapanjakan'ny fanjefesan-tany zay no menjaikitra an'izay fanaovana borona zay dia angambany meko anazy no fitenenana mba anazavany hoe takiny ao anaty takina moa zany atao hoe borinazy amin'ny fanjakana malagasy izany. Ya misaotra betsaka ny namana. Le bornage moa zany de le fanatsatoana vato rehefa nandeha tamin'le dingana samy hafa teo le dossier de miverina ao amin'ny sampandrarahany fandrefesa-tany indray zany le dossier ho atao fanatsatoana vato de mandeha midina eny toerana andre mandeha de mila eo ny lehibe mifoky tany ny olona manodidina ny mpangataka
dia ny géomètre expert sy ny namana mpiara-miasa aminazy a dia amarinina indray mandeha satria mety hoe olona hafa tao amin'le service a no nidina nandrefy an'le izy tamin'ny voalohany fa mety hoe olona hafa fa géomètre expert foana mandeha manao an'le fanatsatohana vato dia misy moa zany ny asa teknika moa zany e dia amarinina le toerana ohatran'le voalazany namako teo am'le fanamarinana an'le izy am'le manao an'le constatation ana état de lieu am'le sel le fitsirina ifotony dia anjaran'le géomètre expert manamarina hoe ity le plan a dia hainy mamaky an'io a dia ity le toerana toron'le olona dia fantany raha hoe tsy io toerana io akoriny a le voalazan'le plan efa hainy zany zay dia rehefa voamarina an'izay a dia misy ny terme technique any ty hoe tsy maintsy mijery rattachement tsy maintsy mijery zavatra repère topographique hoe zavatra maharitra levena moa zany ny fiteny an'le izy dia iny amin'izay a rehefa avy eo dia misy hoe application moa zany atao terme technique dia misy ny implantation hoe le plan iny mihitsy no avadika ho lasa numérique ao anaty ordinateur ohatra dia déterminer à partir ny appareil topographique mihitsiny a io saritany io a ho lasa eo amin'le tany a dia mitsatoka amin'izay mivato dia indraindray eo misy olana rehefa tena manao an'le fanatsatohana vato fa le plan iny mihitsy no ataon'le géomètre io a fa le fijerin'le olona manodidina amin'izay ny hoe to mihoatra aty aminay le zavatra nefa iny ihany natao teo tamin'ny voalohany dia iny namarinina teo a tamin'ny domaine sy ny topo amin'le commission amin'le sel le fanamarinana dia azavaina an'le olona le izy a ohatrany hoe zany hoe le géomètre expert indray zany tsy mahay an'le izy hoe ataotony fotsiny angavy e le izy fa plan ny ampiarina dia azavaina an'le olona dia misy tranga hoe efa ianao manao bornage a dia mbola misy indray lasa manohana noho izay fiheveran'le olona manodidina zay dia asena izy a manao fanohanana taratasy a dia atsofoka anatin'le dossier le izy dia ny zavatra mitranga koa indraindray zany a rehefa eny toerana manao an'le bornage io dia misy tsy mifanaraka amin'ny eritreritry'le olona manodidina zany le izy asenanao an'le sonian'le PV amin'izay le olona efa azavaina anazy hoe tsy hoe mifanaovanao sonian'le PV a no hoe tonga dia lasan'le olona le tany fa no ianao nanatrika teo a ny anaovanao sonian'le PV misy ara-moa eo zany hoe le olona tsy mahita taratasy dia hoe vakina mihitsy dia maka olona ao amin'ny fianakaviana izy manatrika eo dia vakina ela be mihitsy ny eo a dia sena vakina le olona mihitsy ny le PV hoe mba solo tena amin'ny fianakaviany zareo vao mba olona ohatra hoe nianatra dia vakina le izy tsy misy miteny hoe tena vao manao sonia ianao dia azon'le olona le tamy fa hoe ianao nanatrika izay ny anaovana sonia ary efa misy emplacement ery ambany observation a hoe misy fanohanana ataon'le olona dia soratana eo a vakina amason'olo eo a dia tsy maintsy soniavina eo amin'ny terrain eo le PV dia le fanohanana moa zany atao fa indraindray ny olona zany tonga dia mandaa izy hoe zay tsy hanao sonia nefa efa azavaina anazy hoe tsara nareo manao sonia a dia manoratra n'le taratasy fanohanana dia iny misy andraikitra ny domaine indray a mandinika andreo mandeha hoe ahoana nandeha le procédure rehetrarehetra tonga tamin'ny bornage le dossier rehefa ny exécutena le bornage a misy fanohanana indray dia misy indray ny CMV atao constatation de mise en valeur dia manao second repérage ohatrany hoe misy procédure averina indray a fa hoe ohatrany hoe zany hoe deuxième fois le izy hoe second repérage ohatr'izany zany hoe fananina mbola nisy an'io olana io indray a nefa efa nisy procédure lavabe natao dia misy zavatra verina kely ampahany anamarinana hoe mitombina ve le zavatra ataon'le olona indraindray mantsy resaka kasiparana fotsiny hoe misy olona mahafantatra an'le izy dia hoe ataoko an'izao io a mody manohana dia amin'izay io misy blocage dia amarin'ny service de domaine koa zay a dia zareo mahafantatra zany hoe tsy mitombina an'le fanohanana dia afaka mandeha ihany le dossier an'le olona zay zany tena zava-dehibe mihitsy any koa dia ao aorianan'izay ve zany mivoaka amin'izay ilay
fizakana sa mbola misy dingana hafa rehefa tanjony zany ao anatin'ny anaovana borinage le tany dia tena hoe misy hevitra maromaro eo aloha ny hoe iconfirmena ny disponibilité ale tany tokoa hoe efa tena natao borina ve le izy dia tena tsisy nanohana dika zany ao anatina phase de procédure zany mananjony olona rehetra hanohana rehefa everiny fa voakitikitika ny zoany mahakasika fangatahany olona tany-panjakana anankiray afirina aloha le faharetan'izay hoe mandrisa procédure afaka mametsaka fanohanana foana ny olona zany fa tsy voalaza atao anatin'ny lalàna tsy niteny zany lalàna hoe atsaiza ihany ny olona ny afaka mametsaka fanohanana fa raha mbola ao anatina satatana tany-panjakana izy dia mahafaka manohana foana ny olona dia ny afantarana aloha mety nanitikitika an'saintsika teo zany hoe raha toa ka tsisy nanohana le tany tiany nanditsan'izay manjapa-tonga teo amin'ny borinage dia ahoana moa zany nafantarantsika hoe azomena le tany ny lalàna moa zany tsara tsidika kely hoe ny lalàna miasa zany amin'ny fangatahana tany-panjakana dia ny loi 2008/014 zany na lalàna 2008/014 sy ny didy fampiarana 2010/233 ao amin'ny aline farany na ny andininy farany amin'ny article 30 ny 2010/233 dia manambara fa hoe ny afantarana ozy izy fa disponible ny tany anankiray na hoe malalaka na azomena ny olo anankiray ny tany anankiray raha tsy nisy olo-kafa nanao fanajariana akoatran'le mpangataka raha tsy misy olo-kafa nanao fanajariana teo ambony le tany akoatran'ny mpangataka na ilay mpangataka no nanao ny fanajariana eo ambonin'ny tany zay zany no ijerena no jereny ihany hoe izy moa mila jariana mialoha zany zay vao azo angatahana sa hoe afaka angatahana aloha dia zay vao ajariana afaka na ianao raha to zany le izy ka hoe tany tsy misy fanajariana mihitsy zany dia tonga dia fa azo lazainy hoe disponible tsia tsisy fanajariana zany teo dikan'izany zany zay mangataka mialoha no tompony raha toka tsisy fanajariana eo amboniny fa raha misy fanajariana eo amboniny dia mila afantarina hoe iza le tompon'ny fanajariana raha toka le nangataka no tompon'ny fanajariana zany dia azo everina kosa zany fa disponible ny tany ho anazy dia raha tokoa ka tsisy olo-kafa nanajary eo ambon'le tany dia azo everina fa hoe azo omena azy ny tany rehefa vita avy any amin'ny sampanjarany fanjefesa-tany ny fanaovana borina zany na le opération topographique dia fantatra amin'izay eo hoe firy mètre carré tokoa moa zany le tany satria mety ohatsy hoe 10 mètre carré nangatahany ary ampendohany fa rehefa natao ny borina dia mety mihoatra kely le izy na latsaka kely nyzay zay everina fa ao anatina seuil de tolérance tsy ohatra be ohatra hoe raha toka 10 mètre carré nangatahanao tamin'ny voalohany dia lasa 10 mètre carré le izy noho ny vita borina dia tsy maintsy mandinika vaovao an'izay ny fanjakana hoe inona ny anton'izao fitarana be tamin'ity tany ity zao sao dia naka tanyn'olo-kafa zany ka ilaina famotorana iny fotony vaovao sao dia misy zava-tsolona tafiditra ao anatin'ny ilay tany fa raha toka hoe tsy dia mihoatra lavitra le refy na mifanatsahana amin'ny tany nangatahanao voalohany dia ampifantarina aminao amin'izay hoe itya ny vola alohanao ho vidiny tany-panjakana io araka mifanapahakevitsy ny service régional des domaines na ny fanapahakevitsy ny fobe mpitantanana fanana tany avaty Antananarivo arakarak'ilay refin'olazaiko tetsy aloha manana fepotona heritaona ny olona andoavana ny vidina tany-panjakana io eo matetika ny sin'ny olana sia mieritseritra foana ny olona hoe omena maimaimpona ve le tany-panjakana fa ny tany-panjakana dia vidina misy vidiny misy santany zany misy vidiny isaky ny metaratora-jo no amarotan'ny fanjakana ny tany dia ampifantarina anao hoe nekena ny fangatahanao ary ty ny vola tokony arotsakao heritaona zany fepotona menan'ny olona zany andoavany an'io vola io raha dila ny fepotona heritaona ka tsy nalohanao ny volany tokony vidin'ny tany-panjakana zany dia heverina ho tony tsy matotra ianao zany ka azo foanana ny fangatahanao ary afaka miroso mangataka an'izay ny olona hafa manaraka izany tsara tsidika ihany mahakasika hoe ahoana raha nisy opposition ny tany raha misy opposition ny tany dia tsy maintsy
manadiady ny onivysapan'ny mpanapa-kevitra onivysampanjara fananatany zany hoe mitombona ve ny opposition le olona nanjay manko mitombona nanjay mitombona fanohanan'ny olona nanjay ianao miseho mahafatapatatra lalàna na hoe mahita zozony amin'le lalàna mahakasika fananatany de ny tany-bahoaka no angatahnao dikan'izany tsy maintsy mijery ny onivysampanjarany fananatany izy aloha no nipetraka voalohany teo amin'le tany sao de marina kosa amin'ny fanohanan'le olona fa noho ny tsy fahaizany lalàna ve na noho ny tsy fahafantarana ny fatahoran'ny borao de avy ianao angataka le tany ka hevitra fa hoe ianao no nangataka voalohany de tsy maintsy omena anao le tany misy fahadiso-kevitra manko nanjay miteny hoe zay mangataka voalohany no nomena fa ny lalàna de miteny fa hoe ny afaka ny hanomezana ny tany dia ny fanajariana ihany misy fanajariana ve le izy tsy misy fanajariana ve le izy zava-tsolona ve ny eo ambonin'ny tany sa zava-tsao le nangataka dikan'izany na nangatahanao ary ny tany anankiray mety ho foanany fanjakana ny fangatahanao rehefa iverina fa mitombona fanohanan'ny olona anankiray fa tsy ianao kay no teo amin'le tany meloa fefa nisy olona meloa mipetraka teo amin'ilay tany misy andin-dalàna ny miteny hoe ahoana raha misy ny olana eo amin'ny repérage raha ohatra zany any amborina azy vao hita ohatra na eny an-dalana eny hoe kay ty tany ty efa nisy nangataka mialoha de raha toka de ny lalàna miteny raha tozy izy ka efa misy ty fangatahana ro mifanitsaka zany de zay nangataka meloa no omena fa izay lalàna zay de mifamatotra amin'ity ihany hoe hoe jerena ihany aloha hoe raha toka ianao ka ohatry hoe tamin'ny 1900 matetika manko onivysampanjarany fananatany io efa misy dossier efa tamin'ny 1958 ohatra nangataka ny dadabe de tsy tazy menakavy nandritsy ny tsaiko efa 10 taona teo de aty arina efa olo-kafa nizay no mangataka le tany ny onivon'ny sampanjara fandefesa-tany tsina tsy maintsy manisy réserve foana amin'le plan de repérage satria eo ny fahaelan'ny document eo koa mbola ataratasy no kirakiraina saritany no kirakiraina fa mbola tsy vita informatisation mety misy zany erreur de repérage mety hita mety mipotra tampoka le olona tiarina hoe efa nangatahanay le tany io de tsy maintsy mijery zany hoe niditsakeriny ve le olona anakeo sa hoe sa hoe tena nalalaka io tany io no niditra teo ny olona eo ihany koa misy hoe efa fantatsy le olona zao mihitsy fa tany efa nangatahany rakoto io fa idirany akeriny tsotro zao fotsiny hoe idirany akeriny io fa zay mila tany nefa ny rakoto efa manajary io koa zany manao barofo mazava ny voalazany andinin-dalàna fa raha misy occupation régulier zany raha to zany ka misy tany anankiray efa nangatahany olona anankiray ka misy olona manao barofo miditra de afaka mangataka eo niveau fitsarana le efa nametsaka fangatahana mangataka ordonnance zany na dia de eo niveau fitsarana manjoka avetrany lay olona manao barofo ny taniny natsitoko kely ihany satria teo le hoe lasa tonga tany amin'le fanapaha-kevitra hivarotra manko hoe hivarotra fanjakana malagasy no nyresana fa tsy nijerentsika ahoana koa moa zany raha misy opposition le izy raha toa zany ka vonona le olona aveko ary am'zay zany izy hoe vonona le olona fa anefan'ilay vidina tany-mpanjakana sy veriny domaine io zany le antsona hoe provision domaniale dia arotsany eo an'ny kesiny domaine tsy any am'borao an'ny agent eo amin'ny kesiny domaine narotsaka ao ny vidin'ny tany-mpanjakana misy osy mazavatsara omenanao ho fanamarinana fa no analohanao ny vidin'ny tany-mpanjakana rehefa vita ny fandoavanao service régional amin'ny domaine misy azay eny anivo receveur de domaine na lehiben'ny lehiben'ny efa fahampiadidiny fananatany no misy kesy zany iny dia eny no andoavanao ny vidina tany-mpanjakana rehefa voalohanao ara-dalàna ny vidin'ny tany-mpanjakana dia dia raha fetina amin'izay ny fifampivarotaka entre ny solon-tena-mpanjakana nomena fahefana sy ilay mpangataka ilay tany-mpanjakana raha toka araka le voalaza teny aloha hoe ny service régional de domaine na reo sampanjarany fananatany eny anivon'ny région zany no eny anivon'ny faritra zany no nanapa-kevitra dia ny solon-tena-mpanjakana manao soni zany dia ny préfet zany solon-tena-mpanjakana manao soni raha to kosa ka
tany mihoatsy ny tany anjenivohitra mihoatsy ny arivo mètre carré izy na tany ambanivohitra mihoatsy ny 50 hektara dia ny ministra miadidiny fananantany no solon-tenam-panjakana manasonia ny fampivarotana. Misy tsy voatery ho fampivarotana foana nefa no hanomezana tany olona, zay tsara tsidika ihany. Raha toa manko ny fiangonana na karazana association miasa eo anivon'ny fiarahamonina zany mangataka tany dia nzay izy ireny mangataka hoe omeo anay maimaimpona lay tany na le hoe misy à la disposition gratuite no angatahany zany. Ny misy à la disposition gratuite dia mijanona ho fananan'ny fanjakana ihany le tany fa omena ampiasainao ao anatin'ny fotoana voafetsy. Raha tokoa ka hoe teratany vahiny no mangataka tany mpanjakana na hoe orinasa vahiny zany dia fifanarahana bail fitotika zany no anomena anazy ny tany, zany hoe tsy vente fa bail fampanofana maharitra zany no hanomezana azy ny tany. Reo ka ny misy à la disposition gratuite sy ny bail fitotika dia ny ministra miadidiny fananantany rery ihany no afaka manaso ny izany. Rehefa vita le acte de vente na le fifanarahana na le fifanarahana zany eto zany raha isika zany hoe malagasy aloha no resahantsika fa iny apetsaksika itsy amin'ny ilany etsy. Rehefa vita zany le fifanarahana na le fampivarotana eo am'le solon-tenam-panjakana sy le olona dia soniavin'ilay olona le fampivarotana ary aroso eny anivon'ny préfet ohatra zany raha ohatra hoe le cas anankiray teo hosoniavin'ny préfet le izy iny le ao amin'ny le voalaza le fiteny mazatsy eo anivon'ny fisapanjaran'ny fananantany na le fa approbation le dossier anareo dia manomboka zao zany olona dia efa tokony halala zany rehefa miteny ny anivon'ny fisapanjaran'ny fananantany hoe na le fa approbation le dossier anareo dia na le fa soni aleny solon-tenam-panjakana mahefa zany lay dossier. Rehefa niverina avany ny fampivarotana dia tsy maintsy satria ny fampivarotana rehetra voalazan'ny lalàna mahakasika ny famonjana tany satria efa lasa contrat zany eo le acte de vente dia tsy maintsy mandalo eny anivon'ny ivoketsy, tsy maintsy mandoa droit d'enregistrement daholo ny acte de vente na ny fifanarahana rehetrarehetra na contrat rehetrarehetra eto Madagasikara zany. Rehefa vita io formalité d'enregistrement io dia soratana eo amin'ny boky amin'izay zany fa lasan'ilay na hoe mutena na hoe afinja amin'le mpangataka ny tany dia manomboka eo zany miova amin'izay ny satan'ilay tany. Raha teo aloha izy tampanjakana dia eto izy lasa propriété privé dia tapitra ny dingana fangatahana tampanjakana. Tapitra fa ohatrany misy an'ilay hoe fizakana vonjimaika mbola ohatrany mbola misy fotoana hoe azo sosotoma raha ohatra tsy voaza ny dingana sa tamin'ny lalàna taloha tamin'ny lalàna 6004 dia nisy atao hoe fizakatany vonjimaika araka ny fanamitiasa milala hitena toerana zany hanomezana anao tana hoe mamedy le na fepotona manokana ny fanjakana hoe atao fanajariana lay tany zay vao azo omenanao lay tany. Dia rehefa niova ny lalàna tamin'ny 2008-014 dia raha toka latsaky ny 10 hektara zany le tany misy an'ireny sous condition résolutoire reny dia mivadika définitive avetsany, fa raha toa le izy ka mahery ny 10 hektara dia mbola misy dingana maromaro zany atao mba hahafahana mba madika anazy amin'ny anaranao zany. Misy tsetsakely tsy aritra hoe raha ohatra zany hoe ho an'ireny karazana tany reny ho an'ny toerana hoe fandehanana mpizahatany ohatrany hoe villa touristique reny ve raha misy tany mpanjakana ve mety hoe manana statut manokana reny sa hoe mety manahoana? Tsika zay eo adalam-pambola volana le lalàna mahakasika hoe statut terrain, statut spécifique de réserve touristique, réserve bedibe, réserve folo amin'izao fotoana ireny dia manana sata manokana na le hoe
terrestre statut spécifique zany zay mbola eo mbola volana lalàna makasika izany le dingana be dia be ny tany sainao teo raha ve maimaim-pona daholo sa hoe andoavam-bola isaky ny dingana ankoatran'le hoe vidiny amin'ny vidin'ilay tany-panjakana mètre carré zany tiako tenenina ohatra hoe ny fidinandry zareo tokony andraikitra eo amin'ny topografie miakany atoerana sy ny ohatr'izany ka mba le atolotsan'izareo amin'ny service topolo hoe inabo dingana mety andoavana vola eo anivon'ny service topo dia avy eo lazaiko hoe reto aby izay reo amin'ireo dingana ireo no andoavana vola eto anivon'ny sampanjaka fanana tany ya misy miloha zany hoe eo amin'le fametrahana dossier voalohany a dia efa misy droit zany misy droit izay ao amin'ny caisse no aloha zany le droit dia ohatran'ny forfaitaire ny droit le hoe fangatahana tampanjakana eo amin'ny tsy diso 45 000 ariary eo le droit dia ohatray koa rehefa hoe mivoaka koa zany le dossier avy any amin'ny domaine le pourbornage dia misy droit de conservation moa zany ny fiantsonana azy eo amin'ny topo ohatrany hoe le hoe arak'izay anaran'izay hoe conservena ao amin'ny topo io le dossier io mba tsy ho very tsy ho simba eny mety misy olona manontany zao netrany hoe fa maninona ara ny zavatra rehetrarehetra plan ohatr'izao dia simba foana ao le plan simba zany ny akabetsany zavatra efa le tena le taloha be le plan le mbola ngeza be le amin'le kalka amin'ny fitenen'le izy dia iny ilaina rehefa vao misy olona mangataka dia avoaka na ny fisintomana anazy anatin'le tiroarany avoaka foana iny raisiraisina foana iny zany isan'andro dia misy rovitra dia indraindray mahavita any sasany manao demandena plan zareo dia mbola misy any an-trano dia iny ny angatahan'ny service ny topo dia iny reconstituena le plan indray fa misy zany tsy manana an'izay tsony izy any an-trano na le hoe le document any hany efa very ohatra sanatria misy hoe tranomay dia le ao amin'ny topo efa simba dia reny moa zany le misy lalàna vaovao le mbola vao ampiarina dia izay no mahakasika an'iny dia misy an'le droit-na conservation izy ateo dia efa misy fourchette na valeur zany izay napetraka mifanjakana isaka ny service tokony hitovitovy aloha zay fourchette zay ohatrany hoe ohatra tany mandray ohatra tsika mikahana avaratrano ohatra ohatra ny caissière na ny caissier moa zany no mahay be an'izay zavatra zay ohatra hoe eny amin'ny faritra merkasine dia zao ariary ny mètre carré an'ny fanjakana zany izay zavatra zay dia alaina vola dia vola fanjakana zay ohatra hoe any Ambomanga kely mety efa hafa indray misy efa zavatra tsy mampitovy anazy kely hoe plus rural ve le zavatra plus urbain ve ohatr'izany zany mampiasamihafa dia eo ny hoe fidinan'ny géomètre expert moa zany iny zavatra hoe ohatrany hoe indemnisation iresahany amin'le olona fotsiny dia taloha moa zany zay ny somary ohatrany tantara kely izy io taloha ny to amin'ny fanjakana daholo ny indemnité-ny géomètre mandeha manao hoe brigade na topo mandeha manao terrain dia tsy misy zany zavatra tena hoe alohan'le olona fa le hoe karazana zavatra kely fotsiny sisa dia zay zany anisany koa zany tena mampimenimena ny olona mantsy amin'izao hoe lasa le géomètre sy le olona no mifanaraka kely amin'le fidinana any fa zavatra hoe hifanarana le izy zay ny tsisy hoe abuana zavatra zany alaina amin'ny olona fanarana hoe hatreo amin'ny firy ohatramin'ny ohatrinona sa tena sarotra be zay satria misy variable be da be ohatra hoe le olona ny antoka an'le
moyen andehanana any ve ary zay tsy resahana amin'ny olona satria draindraingy le olona manana zavatra sady tsy miexige koa ny mpiasan'ny fananantany hoe tsy maintsy hoentina amina zavatra ohatr'zao zay fa hoe fotsiny hoe hoentina any amin'le tany a dia averina ao amin'ny service satria mitondra-paray any fanjakana manao an'le asa dia zavatra ohatr'izany ny fikarakarana ny taratasy eny amin'ny domaine sy ny hoe mety fisian'ny fidinana ifotony araka le nresahanao teo averiko aminao ihany le fanontanianao hoe misy sarany ve ie tany saiko eto hoe aiza moitingana maromaro somary lavalava kely ihany izy a amin'izao no andoavana sarany ny vola voalohany arotsaka eo ny visampanjakan'ny fananantany zany dia le ronjato le cautionnement ana dossier amin'le fametsahana le dossier ny visampanjakan'ny fananantany dia ronjato ariary isaky ny 1 hectare ary 5,000 ariary ny vola farafambaniny takina zany dika zany zany amin'ny kapetsahana zany io amin'ny 5,000 ariary eo zay zany vola alohanao ny vola faharoa alohanao zany a dia eo amin'le fitsiriana ifotony ny fitsiriana ifotony ao anivon'ny visampanjakan'ny fananantany zany dia hiatoan'ny mpangataka tany avokoa ny fahampiadidian'ny fananantany 320 iraky Madagasikara dia tsy manana fiara na iray azy tsisy manana fiara zany na iray azy raha toko zany a tokony ny fanjakana no mandeha monsieur déplacé any zany a dia voatery ilay mpangataka no mijery fiara hitondra n'ireo commissionna ho itsika any toerana dia iny zany miankina amin'ny fahalavirany moa fa lay mpangataka no miantoka ny déplacement amin'izay fa ny vola voalazany lalàna zany dia ny andamité na lay solo-tsakafo kelyny commission zay tsy lafo 5,000 ariary izy amin'izao fotoana angamba ny izay a dia solitenan'ny domaine ray solitenan'ny topo ray a no midinany raha toka sarotsarotra lay dossier dia solitenan'ny topo roa na 3 solitenan'ny domaine mito roa zay zany no vola arotsaka ny vola manahaka arotsaka dia ny sandany vidin'ilay titre satria zany a resahantsika teo hoe rehefa avy mahazo décision le tany a dia atao borona milohan'ny fanaovana borona dia soatana ao anatin'ny boky tany le tany dika zany a mena anarana mena laharana lay tany dia ny sandany ny vidina iny atao hoe immatriculation moa sy izay na morcellement iny zany andoavan'ny mpangataka vola ny efa telo zay a ny fahaefatra nylay vidin'ilay tany mpanjakana iny moa zany efa alohan'ilay mpangataka iny mety manitikitika an'saitsika ny an-trano izy moa zany mamaritra le vidina tany hoe otsinona moa ny ary arrêté na hoe didim-padidy arrêté ministériel zany ny ministry ny fananantany no mamaritra arakaraka an'io ndraindray io renouveleny na hoe mijanona eo mamaritra hoe amin'ity fotoana tahaka zao dia tia indray aloha ny arrêté mamaritra fa ny tany iray anany na ny mora indrindra dia zao ny lafo indrindra arakaraka ny toetsin'ilay tany dia nino alohan'ilay olona ny vola manaraka ny alohan'ilay olona dia ny sara-panoratana eo anivon'ny mpikajy ny fananantany 200 ny vidin'ilay tany iny no alohany eo anivon'ny mpikajy ny fananantany zany miampy ny pitsopitsony tsy de droit fixe sy ny accessoire kely eo zany fa amin'ny ankapobeny iny dia 200 zay ny vola alohan'ny mpangataka tany mpanjakana raha ohatra hoe tsisy manohana mihitsy izao ilay dingana rehetrarehetra nyresantsika teo zany hoe tsisy fanohanana avy amin'ny manodidina zany mety afirianao no eritreretina hoe mivoaka amin'izay ny titre ho an'ilay olona zany hoe efa mivadika ho azy maleo tena ilay tany mpanjakana ie mety zay koa zao anisany manitikitika ny olona hoe lava dia lava le izy ko vina zany zay vo azo tany rangataka tany mpanjakana efa elaela ihany ny asa nivisampanjakana fananantany eo dia mahita araka ny dossier efa mandalo io zany fa amin'izao fotoana aloha zany
ny fahaingany a de eo amin'ny enimbolana eo enimbolana eo raha manaraka foana le olona manaraka foana zany le olona hoe rahany manaraka foana le dossier iny anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany izy fa raha toka misy manko le olona le asa koa betsaka eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany a ny mpiasa vitsy a ny asa memitombo a ny filana ara-tany ny vahoaka memitombo mila tany ny olona am'izao dia ndraindray na tokony raha vao tsy manitsiketsika zany le olona moa raha tokony izy koa tokony andefa mandeha foana l izy a dia miankina ihany koa io am'le olona manaraka an'ilay dossier satria hoe le manetsiketsika tiako tenena eto hoe manaraka le dossier tonga ny sampanjarahan'ny fanantany hoe avaiza de makaiza an'izay le izy fa zay enimbolan'izay zany tanay hoe foindrindra zany efa tsy atao akivy tsy atao akivy zany enimbolana ve vao azo tany a fa ny mahazava-dehibe an'le tany aloha ny tokony hojeren'ny olona hoe zava-dehibe ny tany ary efa azonao ny tany de anao manjak'izay etsy ankilan'izay ny fanjakana dia efa name misy ezaka zany ataon'ny fanjakana hoe raha toa araka amina toerana mety hoe maromaro no afaka ahafahana ohatriny hoe misy tamin'mpanjakana midadasika zany de ahafahana hoe régularisena na hoe omena miaraka le tany reo a de efa misy nzay le option nataon'ny fanjakana le opération domaniale concerté zany a raha mangataka miaraka zany amina toerana vita titre amin'ny fanjakana anankiray a na hoe manao demande groupée na fangatahana miaraka amina tany tsy vita titre tsy vita kadasitra anankiray zany a dia misy sampanjara manokana eo anivon'ny foibe mpitantanany fananantany menjaikitra fotsiny an'izay a manao an'iny hitatsika eny amin'ny fandarana iny hoe any amin'ny tele eny hoe misy fizarana titre fahobe ary iny zany menjaikitra anazy dia raha to zany ka hoe demande individuelle le teneniko teo hoe embolana raha mandeha mitokana ianao fa raha hoe misy opération zany zay ny anentananantsika be ny tanàna flohany district lehibe district zany raha to nareo mahita tany occupation ataon'ny olona amina tamin'mpanjakana dia afaka manao taratasy na manatona avetsany ny service régional des domaines nareo hoe tokony anaovana odoky na hoe le opération domaniale concerté na le titre fahobe ty toerana ray ty amin'io a reo dingana be dehibe nataotsika reo le mbolana teo a mety ho vita ao anatin'ny ray volana reo tombontsoa lehibe mihitsy zany anaovana an'io a ary tamin'ny colloque ny momba ny fananantany atao teny vato de nametsaka ny filohan'ny république hoe anenjika titre roa tapotsisa itsika mandrapatonga ny 2023 izy toy za 2024 afaka tanterahana mihitsy zany raha toka ampy ny tantsoka avy amin'ny fanjakana zany anoanana ny titre fahobe io a eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany satria am'izao fotoana dia tsisy fitaovana raha to zany ka misy chantier maromaro sokafana iraky Madagasikara ohatra da iraky Madagasikara afaka manokatra chantier folo ohatra ray volana na le fiara ho ampiasain'le service hidinany raha tsy ampy de zay zany mbo fitaovana ny olona angatahana amin'ny fitondram-panjakana hoe mba ianareo mangataka fitaovana zany indrindra fa ny fiara ahafahana manatanteraka ny opération doc na titre fahobe io a manerana ny taniny république any Madagasikara ampy olona ny eo anivon'ny sampanjarahan'ny fananantany moa somary eo amin'ny resaka olona koa de vitsy fa miezaka izahay zany a manatanteraka reny programme mpanjakana reny a amin'ny foa sy ny fitiavana nareo ny tena miasa mafy ny amin'izay resaka fandrefesantany zay manahoana efa nyteny olana kely mety ho sedraina ihany izy manahoana ny hoe isan'ny anareo ingénieur amin'ny olana amin'ny sampandrarahany hoe fananantany sy fandrefesantany a mitovitovy foana nge tsy fampian'olona voateny foana tsy fampiana fitaovana fa io moa zany le hoe tsy hoe andry an'izay zany ianao hoe anao excuse an'izay hoe vity io vity io tsisy fitaovana nge ato de ahoana ny andehanako anao anty asa ty fa anjaranao zany a
mitady moyen de mila le asan'le olona tonga en brao izay voaray eo amin'ny caisse ny doseny de tsy maintsy anjaranao manao sy avy le asa na tsy fantatry le client zany le ataontsika an'le olona le tompon'asa io na tsy fantatry le client koza hoe tia nge ny appareil service nge tsy maharaka an'io akory fa tsy afantarinao anazy zay fa hoe ovinany atao le asa de zao alainareo eto zay de ataontsika laza de nao mijery an'izay moyen satria ny asa tena arak'izay nitenen'ny namako zay hoe le ezaka ny filoha zany le hoe fanomezana fahafahampoan'ny vahoaka de tsy maintsy lasa miasa mafy ianao tsy maintsy isy hoe miandalana eny ange hiampinamana ihany ange mety hiampinamana ihany ange anao fa hoe mandra fa tonga an'izay namana hoe hanampy ao amin'ny toeram-piasana de tsy maintsy miezaka na miasa any an-trano kely aza na tonga maraina be ao am-piasany na miala tara be ao am-piasana ianao de tsisy hoe akitaritaraina fa de miasa vita foana zay zany fonina zany ie mamarana ny fiarahana isika fa tsetsatsetsakely tsara tena mba farany mahakasika an'ity tanympanjakany ity rehefa inona izy zany no tahaka an'ireny eo amin'ny fanalamanga ireny zao hoe nisy nangataka efa nentina teto moa le ka hoe nisy nangataka de nahazo titre fa misy ny nanajary hatramin'izay tsy afaka nisitraka an'ilay tombontsoa inona ny tena sokajy misy amin'ny fanalamanga zany zao raha iny 2 hectara iny ie ny tanin'ny fanalamanga ny fanalamanga moa de société mpanjakana izy io misy tany efa hoe natokana mihitsy ho ampiasain'ny fanalamanga zany na hoe misohatra amin'ny anarany zany le izy zy foana nataony ny tanympanjakana tsy misy vesatra zany no azo angatahana ny izy manko mihevitra foana ny olona hoe tanympanjakana daholo rehefa hoe ampiasaina ministera na ampiasaina société mpanjakana na organisme rattaché na tsy fantako amin'ny fanjakana fa ny tanympanjakana tsy misy vesatra rery ihany no azo angatahana zany indrindra no tsara-pahalalana ny vahoaka hoe nanzay manko tonga ohatra betsaka manko zao ny tany misoratra amin'io zany affecté amina ministera efa tsy voafehan'le ministera tsony lay izy efa feno ramaka fanamarina fananatany zany ianao nyvetsampanjakana fananatany eo de misongatry amin'ny fanjakana malagasy le izy fa ohatra hoe affecté amina ministera anankiray tonga eny atoerana ianao efa tena tanàna tsy tsisy na le sampanjaka an'le fa ministera mety tsisy am'le toerana mety efa lasa fokotany anankiray lay toerana de tonga ny olona mangataka eo nyvetsampanjaka fananatany eo hoe angataka nyty tany ity zay de hoeveriny olona foana fa hoe mamezivezy zay tsy tia anjay ny fangatahana ka nefa misy fanapahan-kevitra teo anivon'ny conseil des ministres milaza fa hoe miato aloha ny fangatahana tany amin'ireny miniatany affecté amina ministera ireny de zay indrindra no tsara ihany koa angatahana zany amin'ny tomponanjaiky mpanjakana zany amin'izao fotoana hoe mazava be ny andinin-dalàna zany mahakasika ny terrain affecté hoe raha toka tsy hoe inutile na tsy ampiasain'ilay ministera lay tany na hoe tsy nisy fanajariana mihitsy nataon'ilay ministera eo amin'ny tany de tokony midina avy hatrany sampanjaka ny fananatany manamarina hoe mitombona tokoa ve fa tsy nilain'ilay ministera lay tany na hoe tsisy fanajariana nataon'ilay ministera eo amin'ilay tany dia désaffecté na lay tany kanefa amin'izao fotoana tsy afaka mananatanteraka an'izany ny sampanjakany fananatany no ny fisiny note en conseil des ministres io
dia tokony hojerena manokana zany le izy zany satria betsaka ny olona mipetraka amina tany affecté amina ministera amin'izao fotoana dia lasa na ny commune any atoerana sahirana satria le olona manangana foana tsy afaka mangataka permis satria tsy manana titre dia lasa fifanolanana eny anivon'ny commune sy le olona an'izay le izy avy eo dia miteraka olana izany ary miteraka faty antoka koa amin'ny fanjakana satria reo olona reo tokony andovidina tamin'ny mpanjakana amin'ny fanjakana dia lasa nipetraka fotsiny eo amin'ireny tany reny dia tsara jerevana ihany ny mahakasika izany. Ny tany faritany koa moa zany tafiditra amin'ny hoe ny faritany mantsy zao ny faritany ny commune koa dia afaka misoratra amina tany fa misy amin'izao fotoana misy noty ministériel amiteny hoe miato aloha ny famonjana tany amin'ny acte de commune tsy ny afaka mivarotra ny taniny afaka mivarotra ny taniny ny eo niveau faritany zany somary mila fandamina satria ny anatin'ny fanamarina fananatany ny eo niveau sampanjaka fananatany sy province ny betsaka ohatriny hoe misoratra amin'ny province Antananarivo misoratra amin'ny province Toamasina nisy fotoana izy io nisy comité ad hoc natsangana teo anivon'ny ministéran'ny intérieur teo satria efa feno olona reny toerana reny akabetsahany reny efa feno olona hoe ahoana ny régularisena anreto dia nandeha le izy fa taty arina zany niato noho n'izay fisina note ministériel zay dia miato zay koa ny tsara ampifantarina ny olona any an-trano hoe tsy ny sampanjagany fanana tany akoa no mampianto le famonjana tany araka le fampivarotany fanaovan'ny commune sy ny olo-tsotra zany fa noho ny fandaminana mety misy fandaminana zany mety ho ataon'ny fanjakana meloha aloha dia nahato aloha le izy nahato vonjy maika le izy. Tena farany raha ohatra zany hoe tany faritany le izy ka efa désaffecté na ho lasa tany mpanjakana indray iza ny tompona andraikitra hoe afaka mivarotra azy. Ny tany faritany moa zany io miankina amin'ny tany faritany raha misoratra amin'ny fanjakana amin'ny faritany io mihitsy zany zao no somary ny mipetsaka kely ny olana mahakasika ny tany faritany satria ny province moa izy taloha amin'izao manko tsy mbola misy tany misoratra amin'ny faritany fa province no betsaka dia zareo avao ministère ny intérieur tsy inona no mbola misapote ny province amin'izao fotoana zay tokony isy fandinihana manokana miaraka amin'izareo avao ministère ny intérieur zany hijerena an'ireny tany ireny atao ahoana ny fomba hitantanana an'izy ireny satria efa mitombo fitarany any olo anivon'ny sampanjaka fanana tany io satria miezaka le olona zany hoe régulariser vonange zay ny anefa nividy ahoana izy inona dingana tokony arahanay ahafahana manao an'ity dia izay indrindra no anetanana ny sampanjaka ministère isatsokajy zany hoe tokony misy plateforme zany ahafahana mifandinika mahakasika an'ireny tany province taloha reny mba ahafahana hoe ahoana natao amin'ireo olona maro izay mipetraka eo ambonin'ireny tany reny satria nisy fotoana nisy conseil des ministres laza mihitsy hoe tsy azo atao intsony no manala ny olona amina manjodana tranon'olona zany na toeram-ponenan'ny olona amina toerana anankiray zany dia midika zany zany tokony régularisena zany ny fipetrahana eo amin'ilay tany raha azo atao ihany ny mamahan'ilay olana zany mba tsy tombon'ny ady tany eto Madagasikara. Sotra tompoko isaorana ihany koa na tompoko lasy tompoko vavy niaraka taminay tato anatin'ity fandarina ity tamin'ity takariva ity isaorana ihany koa ianao nanaiky mivahita tato anatin'ny fandarana izay no metrahana ny mandrapita fa mandrapiresaka ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy veloma tompoko.